Hitanareo ve ry reto i iza moa i Macron nitefahan'ny vadiny iny? Nataon'ny vadiny ohatr'izao. En plus an'izany imasom-bahoaka satria zareo zany vao nivoaka ny avion tany Japon angamba izy raha tsy diso. Andeha hivoaka ny avion de ny camera rehetrretra efa eo eran'izao tontolo izao camera zany eo a, de tokony izy zany tokony hoe mba hoe ny adin'ny mpivady any a de tokony mba afenina rehefa mba amason'olona de mba iny zany mba mivoaka e, fa nataon'le ramatoa ohatr'izao i Macron mbola tao ambadika aloha de avy eo amizay a le ry Wayne de ody nandeha ohatr'izao a de ody nandeha ohatr'izao de Avy eo amizay andeha hidina anle le totohatra anle avion iny an, de natao le ohatr'izao ny tanany, à gauche moa zany, ohatr'izao zany ny tanany hoe handray anazy, de tsy niraisin'le ramatoa iny le le natao ohatr'izao iny an, mbola sombintsombiny fotsiny hita tamin'ny camera, fa la zany ny mpanao gazety sy ny ny blogueur tsy efa miparitaka be le sary hoe tena nitefahan'ny vadiny mbamin'i Macron, de inona moa zany, fa le nidina nataon'le ohatr'izao ny tanany hoe handray anazy an, de tsy nety ramatoa nanao ohatr'izao. Ka zay mihitsy le tiako tenenina hoe ty resaka hoe beau gosse elah tsy beau gosse elah manambola e zao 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 an, tsisy dikany an, tsisy dikany le hoe beau gosse e zao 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 tsisy dikany zany, jereo elah ve lesy elah ve ohatran'i Macron, lery beau gosse an mbola tanora an. Président de atao sipa manina enganina ohatr'izany le alika kosa e aa kosa e tena tsy aleo ihany zay tsy bogos aleo ihany zay fa zay manana manana sipa manja be zay e raha tsy atao sipa ohatr'ireny alan'ny sipa baraka re masonareo ilay sy de inona ny dikan'ny ilana manambola inona ma dikan'ny elah président na bogos tsisy lavana an'izany zay le izy. Zay zao mety lazaina hoe ah elah ratsy e sao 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 fa zay manana sipa favy be foana zay a, sipa favy mirevy anay top model fa tena tsy rariny e, tsy rariny le izy hoe tena tsy vitan'ny hoe président le ry fa le ry olona olona nianatra inona moa zany financier tao amin'ny tao amin'ny inona banque Rothschild. Financier tamin'ny banque Rothschild zany tena olona manana firy mille zany mety nanana million koa ary lery raha tsy diso aho toa nanana toa nanambola any million lery tao niasa tao en tant que banquier de zay izy vao lasa minisitry ny économie de aveo izy lasa président iny de zany hoe bandy manambola sady beau gosse lery a fa de antibavy antibavy vadin'i lery antibavy malasa adalan'i lery le antibavy Tsy hoe malasa adala an'i lery sy ny toetoe hoe amoureuse lery a, amoureux lery a, iny tsy de quoi loatra fa mbola ataon'le sipa manengana iny sy sipa anti-ba bôfy anti-bavy nampiana ny anganiny an'lah nefa elah olona bandy manam-bola sady bogosy, ah tsy tsisy hanaiky an'izany kosa e, zay zao ve amin'ny toeran'i Macron hoe hoe za ve analyste financier mandray firy mille any amin'ny banque Rothschild de de sipa Ino moa zany ramatoa antibavy kogara ohatran'iny ve ny ny mbola hiavonavo tay amiko? Raha ohatra niaraka ohatra hoe ah gentil be, inona moa zany anona be, raha manaja be le ramatoa na manao izay mahafinaritra ny fiainana lavitra zany, fa de jereo ny ataony, na mason'olona ary izy de mbola mbola hiavonavona, mbola tefahany, ataony manenganina, de inona ny hijanonako ao? Raha tsy za tsy le alika e, zay oa na zay tsy beau gosse na tsy manam-bola Fa zay tsy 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 ataon'ny sipa ohatr'ireny kosa e! Ein, mety any an-trano any mety tsy koa ataon'ny sipa manengana any an-trano fa efa mason'olona ve? Zany hoe tsisy fanajana mihitsy zany. Eny amason'olona ary ireny ny ataony, indrindra fa any an-trano. De io zany de tena ataon'ny sipa manengana mihitsy e! Ein, de atao inona le manam-bola, atao inona le beau gosse? Raha ohatra anti-bavy mampinana enganiny an'lah. Tssy! De za ialahy efa critiquer-n'olona foana hoe ah lehilahy iny vadinao iny ohatran'ny lehilahy marina ary tsy fantatra raha tena marina mihitsy satria tsisy sarin'le ramatoa tamin'ny mbola kely mihitsy hoe mbola tovovavy tsy tsisy sary mihitsy ramatoa fa mety lehilahy iny zay ray de ialahy efa enjehin'ny olona hoan'ny olona hoe antitra loatra ny vadinao enjehin'ny olona hoe ah mety lehilahy iny zao sy zao zao mbola ataon'le sipa manengana ihany tsy réalité kosa e tokony mba manana ambo maha lehilahy.